Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanombohan'ny ady amin'ny herisetra miankina amin'ny saranga. Io mpana betsaka amin'ny famolavolana lalàna vaovao sy ny fametrahana fitsarana manokana miady amin'ny herisetra izany hoy ny vadin'ny filohan'ny repoblika no sady mahasevoan'ny FNUAP. Miaratsy ny toerana misy an'i Madagasikara raha ny détention provisoire andresana. Mihoatra ny fahafahana mandray ny isan'ireo voatazona any am-ponja ka mahatonga ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona hoy ny Amnesty International. Tsy misy idiran'ny commune ny asa fanarenana ny lalam-pirenena mamakivaky ny tanàna Antananarivo ankehitriny. Manodidina ny 400 tapitrisa euro ny teti-bidin'ny fanarenana izay vatsian'ny Banque Européenne d'Investissement sy ny fitondrana malagasy. Taorina ny fanapa-kevitra ny raisin'ny filohan'ny repoblika sy ny paikady napetraka ireo tompony andraikitra isa-tokony ny ena ny tany asa ratsy eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina raha ny fanadidina natao. Maresaka iresa-pirenena nisy ny fionana teo amin'ny filoham-pirenena koreana tavaratra sy ny filoham-pirenena rosiana androany. Tanjon'ity fionana ity ny amafisana ny fifandraisan'ny firenena rotonda. Ny adidin'ireo vetrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vafotoana vaovao eto amin'ny Nikolo TV ka manazanao anaraka izany hatramin'ny farany elana tsy ny tamin'ny fahatarana noho ny fanomanana fa ny anomboantsika ny vaovao dia namoaka ny heviny io ariva eo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mahakasika ny didim-panjakana nanaingy ny mpifidy hiatrika ny fitsapahan-kevim-bahoaka amin'ny alatsinainy fa 17 ny volana May ho avy izao. Rarisona Yandry. Namoaka ny heviny io ariva io ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay milaza fa mila miandry ny fitsanganana teny meram-pirenena ny fanitsinana lalam-panorenana sy ny fanaovana ny fitsapan-kevim-bahoaka. Efa nanao ny heviny ihany koa tamin'ny alalan'ny pejy Facebook-ny ny filohan'ny repoblika malagasy Rajoelina Andry nilaza fa voatery Andry indray zany ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ho taterina aminao rampitso eto amin'ny fampalalam-baovao Nikolo TV FM ny ambangovango ny vaovao izy ity. Fanampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany fanombohan'ny ady amin'ny herisetra miankina amin'ny saranga. Io mpana betsaka amin'ny famolavolana lalàna vaovao sy ny fametrahana fitsarana manokana miady amin'ny herisetra izany hoy ny vadin'ny filohan'ny repoblika no sady mahasevoan'ny FNUAP. Yves Richard. Taorinina nindreniny sampandrarany firenena mikambana amin'ny sahanan'imponina ho masovoiny momba ny ady amin'ny herisetra ny vadin'ny filohan'ny repoblika ny faharoa ambin'ny folo ny volana aprily lasa teo. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanombohan'ny ady amin'izany ka teboka roa lehibe no laharam-pahameny. Izay indrindra no antony tsy nisalasalako iona tamin'ny ministry ny filaminam-bahoaka andaniny ary ministry ny fisarana ankilany. Noresahanay ny fahafahana mametraka rafitra isorohana ny herisetra, anafaizana ny tompon'antoka amin'izany ary ny anohanana sy andraisana an-tanana ireo ianjadian'ny herisetra. Voaresaka ihany koa ny fahafahana mametraka fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny heralenta. Tsy hijanona treo ny fikarohana vahaolana fa mbola vonona ifampiresaka amin'ireo mpiara-monina-antoka hafa ihany koa. Ankoatr'ireo mpisehatra isan'ny tokony, ministera telo arak'izany no nanamafy ny fahavononany ifanometanana amin'ny vadin'ny filohan'ny repoblika no sady masovoan'ny FNUAP momba ny ady amin'ny herisetra miankina amin'ny saranga. Ho an'ny ministera ny fitsarana, mpitsara 430 no ivondrina, andray an-tanana ny trangana herisetra ary teboka 5 lehibe no apetraka manomboka izao. Voalohany ao anatin'ny lalàna io no isy ny fepetra fisorohana ka izy io dia ho atao amin'ny alalan'ny fametrahana hafitra
national mpandrindra miady atao amin'ny herisetra OVBG. Faharoa dia ao anatin'io lalàna io ihany koa dia ahitana fepetra fiarovana ireo olona mitantsolika hanamorana ny fanenjehana ny mpanao heloka. Misy ny fanerena fanorona na ny obligation de signalement, fanerena anisy toyany ny fanorona. Fatatsika hoe hatramin'izay nisy ihany ny lalàna izay miparitaka mifeny karazana herisetra fa tsy ampy hoentina miady amin'ny herisetra ity izay lalàna efa misy fa ity lalàna vaovao ity zany hamaritra karazana heloka hafa sy ilaza sazy hafa. Ho an'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka, bourgaden'ny polisy vehivavy eny fotona ny brigade féminine de proximité, miisa 270 no iara-iasa amin'ny polisy misahana ny zaza tsy ampy-taona sy ny heloka mamoha fady. Amafisina ihany koa ny fitakiana saza miatra indrindra ny fitoroana ny trangana herisetra. Misy raha teo ny saza mifandraika amin'izany, raha tsy ilaza fa tsy ny fampidirana ponja 5 taona hatramin'ny fanamelohana anao asan'ny terivozana mandra-pahafaty ho an'ny fanolanana. Manam-boninahitra sivily sy miaramila malagasy vahiny maro no tonga nanotrin'izany, teny Ivato Androany. Fanifantoka tamin'ny fampiroboroboana ny toe-karena ny votoatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra izay nitotosaina omaly. Atsipirin'izay izay etiny miantarandriana. Nampandany didim-panjakana mametraka andraikitra ny amin'ny fandarana asa-pirenena ho an'ny fandarana antsoina hoe fiariana ny fiadidinan'ny repoblika araka ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra omaly. Manomboka amin'ny 2 hetsy ariary hatramin'ny 200 tapitrisa ariary ny findramam-bola iantona ireo manana tetikasa araka ny famatsiana fiariana. Misy ny fepetra hafana misitraka izany araka ny fanazavana ny vohitra tamin'ny filan-kevitra hatrany. Amin'ny alalan'ireo banky iraisam-pirenena no anatanteran'izany. Ho amaivana araka io ny zana-bola sy ny antoka takiana mba iroborobo ny sehatry ny famoronana azy eto amintsika. Etsy ankilany, isy ihany koa ny fanalefa-anketra sy ny fanamorana ny fananganana orinasa, ampivelarana sy anampiana ny sehatra asa manerana nosy no tanjon'izay. Tafiditra anatin'ny fampiroboroboana ny toe-karena trany, hatsangana atao anatin'ny fotoana fohy ny centrale de l'or araka ity tatitra ity, entiny fehezana ny volamena no anton'izany. Isy manoloana io ny fanatsarana ny lalàna sy ireo drafitra mikasika ny asa volamena, itsoro aorian'izay ny fanaovozana ny rafitra na ny centrale de l'or. Fa miaratsy ny toerana misy an'i Madagasikara na ny détention provisoire ny resana. Mihoatra ny fahafahana mandray nisan'ny voatazona amponja ka mahatonga ny fanitsakitsahana zon'olombelona ho ny Amnesty International. Gaëtan Andretsilava. Andro Afrikana ho an'ny fitazonana vonjimaika any amponja ny 20 aprily. Antony natonga ny Amnesty International lamoaka fanambarana ary anao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana. Miaratsy ny toedra raha eto Madagasikara, ny 9 aprily 2024, mpianatra iray 20 taona ny namoiny ainy tao amin'ny garde à vue, tao maro antsetra. Ny volana febroary 2024, araka ny tatitra navoaka ny Amnesty International lahatrany, miisa 727 sy ray alina ireo voafonja, miandry fitsarana manerana ny nosy, raha toko ka 370 sy ray alina izany, ny volana oktobra 2024. Midika izany fa mitombo isa ireo voatazona vonjimaika amponja, ary mahatonga ny fonja eto Madagasikara, andray mihoatra ny fahafahany mandray. Teraka vokatr'izay hoy ny Amnesty International, ny tsy fanajana ny zoma olona, ny tsy fitovian-jo, ny fanavakavahana, ny fampijaliana sy ny maro hafa. Voatery miandry fotoana maharitra ireo voatazona vonjimaika eto Madagasikara, amam-bolana, aman-taona, mialoha ny itsarana azy araka ny lalàna, eny fa na dia ireo halatra madinika toy ny akoho aza raha ny fanazavana. Ny volana febroary 2024, miandry fitsarana avokoa ny akamaroan'ireo olona voafonja eto Madagasikara. Araka ny atontanisana avoaka ny Amnesty International, miandry fitsarana avokoa ny 550 isanjato ny ireo lehilahy voafonja, 720 isanjato ho an'ny vehivavy, ary miakatra hatrany amin'ny 270 isanjato ny ireo tanora na lahy na vavy. Natokana ho andro afrikanina ho an'ny fitazonana vonjimaika ny 20 aprily. Fotoana ahafahana manaitra ny rehetra sy ireo tompon'andraikitra manoloana no avin'ireo olona manalina miandry fitsarana ao anatin'ny fotoana maharitra aty Afrika. Tokony handray fepetra ny governemanta ahafahana manafaingana ny fitsarana azy ireo ao anatin'ny fanarana ny lalàna sy ny dingana rehetra tsy hisiny ny fitsarana mitanila. Fa tany misy fanorenana tsy ara-dalàna eny Alarby no nanaovany teo anivon'ny Ministeran'ny Fanajariana an-tany ny toeram-ponenana sy ny asa vahoaka fitsirihana tamin'ity androany ity. Tompon'andraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao raha ny angom-baovao ny tompon'ny foto-drafitr'asa eo amin'ny tany miantarandriana.
Mitoy ny fanarahamaso sy ny fanadihadiana ataony anivon'ny Sampandrara miandraikitra ny fitsiriana na ny police de l'aménagement du territoire ao ministerany fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy amin'ireo fanorenana sy fanotofa-tany tsy ara-dalàna. Androany, tany misy fanorenana tsy ara-dalàna tetsy Alarobia, tany travaux publics, nisy ny Société de logistique et de maintenance taloha ny SLM no nanaovana fitsiriana. Araka ny vaovao voaray, tompon'andraikitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao no tompon'ny foto-drafitrasa nanaovana ity fitsiriana ity. Tany izay tsy nananana taratasy fangatahana ara-dalàna tahaka ny fangatahana anorina. Nanamafy ny teo anivon'ny ministera fa izy ny fandraisana fepetra amin'ireo fanorenana tsy manara-dalàna eto amintsika ary tsy hanavahana tavan'olona ny fampiarana ny lalàna raha ny fanazavana. Momba ireny fanorenana tsy ara-dalàna ireny ao ny voalazan'ny lalàna 2015-052 momba ny toeram-ponenana sy ny fanajariana ny tanan-dehibe dia milaza mazava fa ny fanorenana rehetra izay atao amin'ny tanan-dehibe dia tsy maintsy mahazo permis de construire na ny autorisation ka noho izany dia ny trano rehetra izay atsangana dia tsy maintsy mila ny autorisation io. Eo ihany koa nefa ny voalazan'ny lalàna fa ny trano rehetra izay atsangana ihany koa eny amin'ireny toerana tsy azo anorenana ireny dia karazana construction illicite ihany koa. Ary ao ihany koa fa voalazan'ny lalàna ihany koa ny trano rehetra izay atsangana tsy mifanaraka amin'ny plan de construction izay efa notorizena ary ihany koa tsy manaraka ihany koa ny alignement public sy ny prescription d'urbanisme dia sokajiana ao anatin'ny construction illicite ihany koa. Ka eto izay dia mampitandrina ny rehetra fa dia ho avy izay andray fepetra izay anatanteraka ny sazy rehetra voalazan'io lalàna 2015-052 io amin'ireo izay rehetra tsy manara-dalàna. Raha iverenana tany mpanjakana nisy ny orinasa fanamboarana pièces détachées isan-karazany ny teto taloha. Nisy ny famarotana ny ampahan'ny tany ny taona 17 noravaina taorian'izay ireo trano sy angara nisy teto ary namidy ambongadiny tamin'ny izany. Nolazaina fa novidian'ny Sonoa ankilany ny ampahan'ny tany sisa tamin'ity tany mpanjakana ity, saingy nofoanan'ny minisitra teo aloha Razanamaso Kristine ny fampivarotana izany nandritra ny tantanan'ny ministera. Taty aoriana nefa tompon'andraikitra eto amin'ny firenena iray no nilaza fa haka ny tany hanamboarana foto-drafitrasa. Nametraka tambony nanamaritra ny ampahan-tany taorian'izay ny tenany ary nanomboka ny fanamboarana. Nanambara ity farany raha anampiatsona teny amin'ny ministera fanaovana asa soa ny foto-drafitrasa ka tsy tokony hoelingelenina. Fa tsy misy idiran'ny commune ny asa fanarenana lalam-pirenena mamakivaky ny tanàna Antananarivo ankehitriny. Manodidina ny 700 tapitrisa euro ny teti-bidin'ny fanarenana izay vatsian'ny Banque Européenne d'Investissement sy ny fitondrana malagasy. Fanadina. Tsy hita taratra amin'ny fanarenana ny lalam-pirenena mamakivaky ny tanàna Antananarivo ankehitriny ny commune. Isasahan'ny commune amin'ny ministera tompon'andraikitra ankilany fikojana izany. Raha toka ny tapon-dalana ihany no anjara amin'ny ministera araka ny fanazavana azo. Nandray ny tanàna manontolo hatramin'ny fanaovana ny assainissement izay andraikitry ny commune feno ny ministera ka manodidina ny 700 tapitrisa euro ny teti-bidin'ny fanarenana izay vatsian'ny Banque Européenne d'Investissement sy ny fitondrana malagasy. Ny mpamatsy volan'ireo lalana ireo dia ny Banque Européenne d'Investissement zany ny hors TVA, mampa hors TVA, fan TVA raisy ny fitondrana malagasy. Ny maître d'ouvrage mazava ho azy moa zany fa tsy maintsy nisy ny accord de mise en œuvre zay misoniavina teo amin'ny ireo tompon'andraikitra tsirairay avy. Anisan'izany zany ny ministère de tutelle technique sy ny ministère de tutelle financière ny ARM satria ny ARM moa zany ny promoteur ny projet io. Manodidina ny 700 kilometatra raha iverenana ny halavany ampahan-dalana. Anatin'ireo lalam-pirenena 5 mamakivaky ny tanàna Antananarivo amboarina amin'izao fotoana. Tsy maintsy irosona ny fanavaozan'izany noho ny fanterany izay efa mihoatra ny 5 taona. Raha toka ny faran'ny volana Aogositra ho avy izao ny tombanana ho vita ny ampahan-dalana toy ny mihazo ny lalam-pirenena voalohany. Ny faran'ny volana Novambra ho avy izao ho an'ireo mahakasika ny lalam-pirenena faharoa sy fahefatra. Tontolon'ny fanabeazana manana andraikitra lehibe amin'ny fanatsarana ny fanabeazana ny fiarahamonim-pirenena ilaina
araka izany ny fanamafisana ny fiara-miasa samy mpisehatra rehetra raha ny fanazavana azo Henri fototra iray ahafahana mampandroso ny firenena ny fanatsarana ny tontolo ny fanabeazana indrindra fa ny fijerevana akaiky ny hoavin'ny tandora ankoatra ireo mpiantsehatra rehetra eo anivon'ny seha-mpampianarana maro samihafa ao anatin'ny fandrindrana ny fiara-miasa eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fampianarana teknika sy fampiofanana arakasa manana andraikitra goavana sy anjara biriky ihany koa ny fiarahamonim-pirenena entina hampahomby ny fanabeazana eto amintsika ngeza mihitsy fiara-miasa amin'ireo société civile satria reny olona reny miparitaka ny niva fiarahamonina ary olon-dehibe ny akabeazana na efa nianatra fa nandao ny sekoly dia rehefa lasany amin'ny toeram-piasana dia adino le vakiboky satria tsy mamaky boky dia adino le kely hay dia mila fiara-miasa indrindrindrindra ihany koa ny eo amin'ny lafiny ho an'ny ankizy madinika préscolaire reny koa mbola ahafahan'ireny miasa dia ilaina ny mametraka ny fanabeazana an'ireo ankizy kely ireo mba tsy hoe izay hainy eny an-dalambe sy eny tokotany miaraka amin'ny olona any no hainy voalohany fa azo atao tsara manabesady ny ankizy any amin'ny taona vao manomboka mahay izany préscolaire misy koa indrindrindrindra ho famaliana an'ireo vinany andriamatoa filoha anatin'ny IEM dia hijerintsika hoe inona moa ireo akora fototra ao anatin'ny ressources stratégique izany miteny vahiny isaky ny faritra mba hisina fametrahana sampana teknika sy fampianarana arakasa amin'ireny toerany ireny anofanantsika tanora izay atrika asa fetrany rehefa mivoaka an'le toeram-panabeazana. Manana andraikitra araka izany ny rehetra amin'ny fitadiavam-bahaolana ho fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto amintsika. Manatanteraka atrikasa manomboka omaly ireo fiarahamonim-pirenena ijerevana akaiky ny hanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana izay. Fandoniana androany teny anivo ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ireo antotan-taratasy fangatana fisondrotana amin'ny ambaratonga ambony. Ireo mpampianatra eny anivony anjerimanontolo manerana ny nosy no voakasika izany. No tanterahana androany teny anivony ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny fivoriana izay fanao isan-taona ahafahana mandinika ny fangatana ireo mpampianatra hisondrotra amin'ny ambaratonga ambonimbony ho lasa professeur na ho professeur titulaire. Ny eo anivony commission nationale universitaire et de la recherche CNURS no mijery ireo antotan-taratasy ireo. Dia io zany ohatrany hoe ireo olona rehetra maître de conf izay angataka hiakatra professeur na ireo professeur efa amperinasa mangataka hiakatra professeur titulaire. Zay zany no atao eto androany manerana ny Madagasikara zany ny membre ny CNURS io tonga eto Antananarivo dia istatuer an'izay zareo zany androany. Zany hoe andinika ny dossier ny olona tsirairay izay angataka izy zany ary anapa-kevitra idélibéré hoe iza amin'ireo olona ireo zany no mendrika ampiakarina professeur sy professeur titulaire na directeur de recherche sy directeur associé any amin'ny centre de recherche. Zava-dehibe io satria io no ahafahantsika mijery zany ny ataoko hoe visibilité ny université sy centre de recherche aloha zany ny resaka mikasika ny professeur sy ny professeur titulaire. Ary manaraka an'izay io koa no ahafahana mitaratra ny ataoko hoe qualité ny fampianarana sy ny dynamisme ny recherche. Ka zay no ataoko hoe zava-dehibe ny nafahan'ny ministera zany androany nametraka ny fivoriana io. Ankoatr'izay, nitsidika ny université Antananarivo ihany koa ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa omaly. Fotoana izay nijerevana akaiky ny zava-misy eny an'ity université mpanjakana ity. Tao anatin'izany nafahana tena nijery zany hoe eny fotony hoe inona marina ny zavatra misy mijerena amin'ny ataoko hoe na dia ambangovangony ary nafahana nijery zany hoe inona zany toetoetra ny université n'Antananarivo zany à travers an'ireo département ireo école ny faculté misy eny. Mino azy zany fa ny nafahana nijery fotony nijery maso ny zava-misy zany dia ahafahantsika mitondra koa vahaolana amin'izay tokony ho zaka rehetra. Io moa zany dia napetraka hoe ho fanampiana ny président ny université n'Antananarivo. Tanjo napetraka ankehitriny ny fampiroboroboana ny tontolon'ny fampianarana ambony izay antoka iray entina mampiroborobo ny fivoarany firenena. Tontolon'ny fampianarana izay hatrany dia tsisy intsony fitokonana eo anivon'ny CCS sampana Antananarivo. Vaovany ny olana rehetra taorian'ny fifampidiniana natao tamin'ny tompona andraikitra sy ny prime ministre lehibe ny gouvernement Gaëtan Andriatsilava. Taorin'ny fiaonana tamin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement nivaha ny olana nahatonga ny CCS tokony.
efa vita ny fanoratana ny taratasy ny fanaovana ary miandra ny fahatongavan'ny PV ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra nahazoana valiny mahafapo avokoa ireo fitakina misa 7 raha ny fanazavana. Ny fitakina izay misy teboka 7 ao anatin'ny PV dia nazahoana valiny mahafapo daholo fa eo amin'ny fanatanterahana zany no tsy maintsy iarahan'ny ministera voakasiky ny olana mifandinika. Zany hoe zany hisy zany ny fananganana comité ad hoc ivondronan'ireo ministera voakasika sy ny primature dia ireo zany no manatanteraka amin'ny lafiny administratif sy financier ny fitakina. Araka izany mitoy ny fampianarana ho an'ny eo anivony CSS izay nanatitra ny fisaorana ho an'ny mpitondra fanjakana. Ankehitriny zany dia misaotra ny mpitondra fanjakana indrindra moa zany ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny kabinetrany ny CSS Sampanantananarivo ary misaotra ihany koa ny ministra Roalahy izay namana ny katsaka ny vahaolana tamin'izao fitakina izao. Ho fanamafisana ny fandrindrana ny fitantanana ny asa fikarohana, ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa sy ireo olany tany mifaningotra amin'ny fampianarana, fandoavana ireo tambokara sasasasany, ireo ratahivana no isan'ny fitakin'ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra mivondrona eo anivon'ny CSS. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay atatsika mahakasika ny andro maneran-tany adinina amin'ny etazomoka izay natao androany. Eo ihany koa ny fiainan'ny tany asa ratsy eto Antananarivo sy ny manodidina. Rehefa avy eo ary. Sardine trésor, sardine matisha sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité-nazy tsara, riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa que numéro 1 Malagasy. لما بيك مرنت تسميتي على فيسن ماتيز Big Isanandro. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre à ma sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka, zem suta samba samba ta. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas, salanota zamyan amnas. Jutika diabet. Bonjour. Fa ny an'izantsika ny vaovao dia arena ary antoka iray lehibe ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fananana tanora afaka miara sy mamokatra. Na izany aza ilaina hatrany ny fanamafisana ny fiara-miasa amin'ireo firenena manodidina ny ranomasimbe andianina. Kaeton Andriatsila.
Notanterana teny Katsandroany ny famelabelarana narana ady hevitra niaraka tamin'ny masovo Japonais. Ny fiara-miasa Japonais sy ny fampandrosoana any Afrika io ny loha-hevitra ny safidiana tamin'izany. Isan'ny nisongadina ny hoe raha tiana ny ampandroso ny firenena, ilaina ny fiara-miasa amin'ireo firenena mpampiasa vola eto amintsika. Ny fandraisana ireo mpampiasa vola vahiny tao aminy no nampandroso an'i Japon. Araka ny tantara, tany États-Unis sy Amerika Atsimo i Japon nanao investissement. Tsapan'izy ireo fa tsy nitondra vokatsoa an'ny firenena nefa izany, ka nivadika taty amin'ny kontinanta Azia izy ireo ny taona 770. Antony nampandroso azy haingana ary nampandroso ireo firenena hafa niara-niasa taminy ihany koa. Manoloana izany, tokony ho amafisina ny fiara-miasan'i Madagasikara amin'ireo firenena manodidina ny ranomasimbe Indiana. Hoe tokony renforcena zany ny coopération régionale indrindra ty Afrika satria tamin'ny années 70 milaza ny tantarany histoire économique du monde koa zany izy amin'ny resaka croissance. Hoe tany amin'ny années 70 izay nandroso be zay Asie. Talohan'izay moa zany dia mazava ho azy fa ry zareo Européanina sy ny Amerikanina ny tena nandroso be, fa années 70 tao aorianan'ilay guerre froide zany dia nandroso be 17 ans après-mille nandroso be ny firenena asiatika ary nanomboka tamin'ny taona année 1990 tany zao dia efa manomboka mandroso be ihany koa zany ny firenena afrikanina. Dia hitanareo tsara fa eto akaikitsika eto Afrique du Sud, Maurice, ny ao anatin'ny COMESA, ny SADC, ny ankabeazan'ny firenena ao zany dia efa firenena mandroso daholo na amin'ny lafiny infrastructure na amin'ny lafiny taux de croissance économique. Afaka mandroso ao anatin'ny fotoana fohy Madagasikara noho izy manana arena lehibe, ny fananana ireo tanora marobe. Ny arena be indrindra satria manao comparaison mondiale izy dia hoe ho an'ny ankabeazan'ny firenena efa mandroso amin'izao fotoana zao dia efa miantitra amin'ny mponina ao aminy. Rehefa miantitra ny olona miena zany ny productivité-any, miena ny investissement ny azo atao. Fa ny tena mbola tombotsoan'ny Afrika indrindrindra Madagasikara nation tomografika dia tena mbola tanora zany betsaka aty amintsika. Noho izany ireny mbola manana hery hamokatra be mihitsy ary mbola manana saina afaka mikarokaroka manao innovation. Tena arena be zany io fa lasa otrika arena fotsiny ireo zany hatreto aloha. Dia izay no mahatonga ny coopération japonaise zany naompany be dia be mihitsy any amin'ny resaka fampianarana ny éducation mba hahatonga an'ireo le otrika ireo lasa capital tsona amin'ilay capital humain. Fizarana traikefa natao teto Ankatso an'ireo firenena roa tota. Efa fanao amin'ny université ny fanakalozana fampizarana traikefa tahaka izao. Entina hanamariana ihany koa fa mitohy ny asa fikarohana sy ny fanakalozana eny amin'ny université. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ankalazaina androany ny andro maneran-tany adina amin'ny Tazomoka. Ny Tazomoka izay isan'ny aretina mbola voasokajy sy ho aretina mahafaty raha eto amintsika ny resana tany ambanja nankalazana izany tamin'ny fomba ofisialy. Henri Florian. Tafiditra ao anatin'ny aretina 10 mamparary sy mahafaty olona maro manerana ny Madagasikara ny Tazomoka. Manodidina ny 400 isan-taona ireo matin'izany eto amintsika araka ny antotanisa avy ao anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Any amin'ny tontolo ambanivohitra no tena ahitana tranga raha ny eto amintsika manokana. Voka-dratsy maro araka izany no azo avy amin'ny aretina Tazomoka. Ny Tazomoka dia tena manome voka-dratsy dia tena voka-dratsy tokoa eo amin'ny olona anankiray. Ny sasany amboaka, ny ankizy kely, ny olo-dehibe, ny sasany amboaka dia mety ho faty. Any amboaka ilay zaza mety ho afa-jaza ilay vehivavy bevoaka. Mety ho afa-jaza matetitetika. Manarak'izay dia mety hiteraka fahafatesana ho an'ny ankizy kely. Lasa mandany vola be ny ray aman-dreny amin'ny fitsaboana ny olona ankizy ray voan'ny Tazomoka. Olo-dehibe kokoa dia mety tonga any amin'ny coma ary makany amin'ny fahafatesana raha toa tsy voatsabo aingana ny Tazomoka. Ankoatra izay, singa maro ihany koa no ahafantarana fa voan'ny Tazomoka ny olona iray. Ahafantarana voan'ny Tazomoka ny olona anankiray dia 10 andro na herinandro aoriana nikaikeran'ilay homokana azy dia mafana be, dia mety maloloy, dia mety tsemoka, dia fièvre tersa hoe mafana dia mangatsiaka, mafana dia mangatsiaka, dia manombonomboka amin'ny 4 na amin'ny 5 dia tena mamay be, dia mena fampidinana fanana dia miafana kely, dia amin'ny sasakala iny tena tsemoka be dia tena mamay be, dia mety mivalana, dia mety mandoa, dia mety raha ohatra moa tena hoe tsy voatsabo ilay izy dia lasa tonga amin'ny tsy mahatsiaro tena sy lasa malemy tanteraka ilay olona anankiray. Androany no andro maneran-tany ny ady atao amin'ny Tazomoka izay ankalazaina amin'ny fomba ofisialy any ambanja. Manomboka amiko ny fandraisana ndraikitra anafoana ny Tazomoka. Io no teny fanentana no safidiana tamin'ity taona ity. Mbola voasokajy
ho isan'ireo mahafantatra eto ny aretina tazomoka eto amintsika. Ilaina araka izany ny fanamafisana ny ady atao aminy afana manafoana azy amin'ny fotoana fohy. Araky ny fanadidina hitantsika teo iny dia nankalazaina androany ny andro maneran-tany hiadina amin'ny tazomoka. Ny makasika izay tazomoka izay indrindra noentiny Henri Florian antotanisa amintsika amin'ny ity alina ity miarabanao Henri Florian. Manahoana ny antotanisan'izay tazomoka izay eto Madagasikara. Miaraba ny alalena David ihany koa miaraba antsika mpijery hanatokatrano anatao fampirahalamba-bao ny kolo izao raha ny antotanisa ho an'izay aretina tazomoka zay eto Madagasikara manokana tato anatin'ny efa-taona izany hoe nanomboka tany amin'ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 teo tamin'ny taona 2024 dia hitantsika efa dia teo amin'ny 7 hetsy mahery teo ny trangana tazomoka voamarina teto Madagasikara izany raha toa ka nidina kely izany tamin'ny taona 2024 nidina kely ho efatretsy mahery kely teo eo ho an'ny taona 2024 dia niakatra indray zany antotanisa hoe trangana tazomoka voamarina teto Madagasikara izay niakatra hatrany amin'ny 7 hetsy teo eo raha ho jerentsika kosa ny taona 2024 dia nahitana fiakarana goavana ny trangana tany tazomoka teto Madagasikara satria natratra hatrany amin'ny 7 hetsy mahery tany hoany ny trangana tazomoka voamarina teny anivony ny tompo-pahasalamana maro manerina ny nosy. Hitantsika tao anatin'ny fanadidina teo ihany koa fa mbola mahafaty ny makasika ny hoe aretina tazomoka izany eto amintsika ahoana makasika ny antotanisa amin'izay fahafatesan'izay. Raha ny antotanisa voareo anivony ministera ny fahasalamam-bahoaka avokoa reto menantsika reto raha ho an'ny taona 2024 dia natratra 720 ireo namony ihany vokatra izay aretina tazomoka izay teto amintsika raha nidina hatrany amin'ny 770 izany ho an'ny taona 2024 izany hoe manome ny salanisa 4,7 isanjato. Ho an'ny taona 2024 ndray kosa hitana fiakarana kely hatramin'ny 200 tany hoany izany hoe raha 770 izy ho an'ny taona 2024 niakatra hatramin'ny 720 izany ho an'ny taona 2024 ary niakatra kely hatramin'ny 590 izany ho an'ny taona 2024 hitantsika amin'izany fa dia mbola maro ny vahoaka malagasy no maty ny aretina tazomoka ity. Ary ahoana kosa ary makasika ny hoe ny fiadivana an'izay hoe tazomoka izay eto amintsika. Raha ho an'ny fiadivana amin'ny resaka tazomoka eto amintsika manokana nisy ny fizarana lay misy domoka izay hitantsika fa dia nalaza tokoa erekin'ny Madagasikara indrindra fa tamin'ny faritra atsimo andrefana sy atsimo atsinanana reny dia nisy an'izay fizarana lay misy domoka izay. Tamin'ny taona 2024 nisy ny fizarana lay misy domoka natratratrany amin'ny 10 tapitrisa mahery ireo lay nozaraina tao anatin'ny distrika 3 manerana any Madagasikara. Raha toa ka tsy nisy izany ho an'ny taona 2024 tsisy izany tao amin'ny taona 720 izany hoe izay nampiakatra indrindra ny tahan'ny fahafatesana satria tsy nisy an'izay fizarana nilay misy domoka zay tamin'izay roa taona 2024 sy 720 izay raha toa ka taty tamin'ny taona 2024 nisy indray ny fizarana nilay misy domoka izay natratratra amin'ny 13 tapitrisa tany hoany izay tao anatin'ireo distrika 400 manerana ny Madagasikara. Makasika an'izay indrindra nisy ihany koa ny fanentanana nataony eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka teny anivony ireny distrika maro eto amintsika dia natratra 2 tapitrisa ireo olona voaharo tamin'ny taona 2024 tany amin'ny faritra atsimo ny nosy sy atsimo atsinanana tao anatin'ny distrika 420 raha toa ka tamin'ny taona 2024 zany dia natratra 2 tapitrisa ihany ireo voaharo tao anatin'izay fanentanana ho an'ny ady amin'ny tazomoka zay tao anatin'ny distrika 4 fotsiny tao anatin'izay taona 2024 izay. Raha ho an'ny taona 720 sy 2024 ndray kosa tafakatra hatramin'ny 2 tapitrisa teo eo tao anatin'ireo distrika 7 manerana nosy no nanisy ny fanentanana amin'izay fiadina amin'ny tazomoka izay. Raha amin'ity taona 720 dia avitsika teo koa amin'izao fotoana izao ny distrika ny Toliara faharoa Sakara Iosy Ampani Betoky izay ihany no navitan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fanentanana amin'izay fiadina ny tazomoka zay tamin'ity taona 720 ity. Makasika an'izay resaka tazomoka izay indray izay hatrany ahoana ny toeran'ny Madagasikara aty Afrika amin'ny fahafatesana amin'ity hoe makasika ny hoe tazomoka ity. I Madagasikara dia mbola tafiditra ao anatin'ireo firenena 4 aty Afrika ahitana fahafatesana be indrindra ao atin'izay retina tazomoka izay raha toa ka ho an'ny Madagasikara manokana dia 7,7 isanjato ny tampahafatesana dia vokatry ny tazomoka avokoa. Manaraka azy ao i Nigeria izay mbola mitana ahitana 7,7
isanjato ihany koa eo amin'ny larana fahatelo république démocratique du Congo 1.7 isanjaton'ny fahafateny zany dia vokatrin'izay aretin'ny tazomoka izay. Manaraka azy ao i Burkina Faso 9 isanjato, manaraka azy ao i République Unie de Tanzanie 10 isanjato, ary ny manaraka azy Sierra Leone 4 isanjato, ary ny farany dia Niger 4 isanjato ihany koa izay tapahafatesany vokatry ny aretina tazomoka izay hatrany. Ankasitrany ianao Henri Florent tondra an'ireo antotan'izy ireo manazava mahakasika an'ity aretina tazomoka ity eto Madagasikara. Ankatrano Alalena David ankasitrany koa ny mpijery mpanaraka ny fampalalam-bao amin'izao hariva izao. Zay ny amin'iny fatahoriana ny fanapa-kevitra niraisin'ny filohan'ny Repoblika sy ny paikady napetraka ireo tompon'andraikitra isa tokony ny ena ny tany asa ratsy eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina raha ny fanadidina natao ka eto Andriatsilavo. Tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehan'ny filohan'ny Repoblika sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta ny famerenana indray ny fahatokisan'ny vahoaka ny mpitandro filaminana amin'ny alalan'ny ady amin'ny dahalo sy ireo mpanao asa ratsy. Nisy araka izany ny paikady napetraka ahafana manatratra ny tanjona. Ohatra amin'izany ny fandefasana mpitandro filaminana manakaiky vahoaka, ny fisafonan'ny tanàna sy ny elakelan-trano na andro na alina, ny fanampiana sy ny fanatevenana isa ireo miasa amin'ny tontolo ambanivohitra. Raha ny fanadihadiana natao teto Antananarivo renivohitra, ny enany tany asa ratsy ary mangataka ny tohizan'izany hetsika izany ny poniny. Mamlamindamina aloha na dia misy foana ary voanio marina zao tery amin'ny kaikin'ny ina moa io trano berika nampisatalo io telean'olona tsy fantatry izay trano vakiny tao dia feno polisy be dia be nananina teo dia ty amin'ny etoky mahafinaritra fa fanaronde ty daholo ny patrouille militaire reny, polisy, gendarme. Savaretaka ihany ty taloha hatramin'ny isin'ireny le mandalodalo reny ohatrany milamindamina. Ina ny hitanao zany manoloana an'ilay izy tohizina sa? Mbola tohizina loko mahafinaritra misy an'ireny mbo milamindamina ny tanàna. Atao maharitra mihitsy reny le PM reny zany e, atao isan'andro isan-kalina dia atao mandidina ny taona ohatra hoe sarindray pika dia vita. Fa ny antsika eto mantsy matetika ohatran'izay foana hoe roborobo ambolony dia miamaty dia mahazo aina be mpanao ratsy mba hoe tohizana foana zany le izy. Zay ny mba fanirianay aloha dia hatramin'ny isin'ireny aloha dia metimety amin'ny fandriampahalemana e. Eran-Tananarivo mihitsy angamba fa tsy ny eto afokotaninay irery. Vahoaka miaina ao anaty filaminana no afaka miary ary afaka mampandroso ny fianakaviany sy ny fiarahamonina ary ny firenena iray manontolo. Na eo aza nefa izany rehetra izany, mbola maro ireo efa zatra lalan'ny ririnina ka manohy hatrany ny fanaony hatr'izay. Omaly, olona 5 tafiditra ao anatin'ny fikambanan'ny jiolahy mpanao fanafiana amin'ny tapiadiny eto Antananarivo no voasambotry ny mpitandro filaminana teny Andavamamba sy Ankasina. Raha ny fanazavana avy amin'ny mpitandro filaminana, fanafiana poisonnerie iray teny amin'ny 67 hektara ny volana Jolay 2024 na averezana vola maro sy fanafiana ny orinasa jama teny Anosy ny volana Janoary 2024 no nahavoaroy ireo olona 5 ireo. Ny fahadimy moa dia vehivavy teny Pefloa teny amin'ny complexe na tratrarina azy io vehivavy io dia tianao marina fa ampame toerana izay hitan'ireo tombontsoa hotafiana. Tratra nandritra ny fizavanan'ny trano nataon'ny polisy ihany koa ny basy PM Mat 49 iray izay mbola anaovana fanadihadiana amin'izao fotoana ny fiaviany. Marina fa olona efa nigadra teny tsy hafa ny 3 amin'ireo olona 5 voasambotra ireo. Fa manoloana ny fiatrena ny vampitona aririlina, mbola vitsy ireo mpividy akanjo mafana sy bodofotsy raha ny nambarany ireo mpivarotra. Tatajivery aza. Ankavitsiny ireo manjifa fitafy mafana mialohan'ny vanim-potoana ny ririnina tahaka izao. Raha nambarany ireo mpivarotra, ho an'ny blouson, zara raha mahalafo 4 na 5 izy ireo anatin'ny ray andro. Ny tsy fananan'olona vola tao arian'ny fiatrehana ny fety no heveriny izy ireo, ho antony favitsy amin'ny mpifidy. Amin'izao fotoan'izao, mbola mora ny anjifaina ny akanjo mafana, saingisy ny fiakaran'izany, manomboka ny volana May ho avy izao. Azo lazaina mora satria ray alina zao dia efa mahazo blouson. Le mpividy mihitsy zany ny hita hoe sahirana be ny olona dia tsy mividy fa tokony raha ny saison an-tsena zao dia tokony efa misy maka betsaka maka mividy aloha zany satria rehefa ririnina zany io dia miakatra ny any fangalan'entana dia lasa lafo izy dia tsy mahazo azy indray raha tsy 75,000 francs any ny anankiray. Mifanohitra amin'ny tsenany akanjo mafana ny kilan'ny tsenany bodofotsy sy ny satroka ba ankehitriny. Efa manomboka mividy zany amin'izao satria
raha tena militra le rilina dia miakatra vidy zao zao malafo 10 isanandro fa raha fa mora mahazo 50 000 dia 100 000 dia 200 dia 250. Le satroka bagany amin'izay raha misy vidy satria ny olona mieritreritra zany hoe zao mora le satroka ba dia efa mandraindray volovolo ny olona fa rehefa kelikely ny satroka ba tena lafo be azo ny ampiakarina eny amin'ny karana le valany. Ny fiovaovan'ny toetry ny andro no lazainy mpivarotra fa isan'ny antony tsy mbola mahasarika ny olona hividy akanjo mafana. Alohan'ny sarana dia verina aminao vaovao songadina tamin'ity alina ity. Namoaka ny heviny Hiho Ariva io ny fitsarana avo momban'ny lalam-panorenana mahakasika ny didim-panjakana nanaingy ny mpifidy hiatrika ny fitsapahakevim-bahoaka ny alatsinainy fa 17 ny volana May ho avy izao. Tsy misy idiran'ny commune ny asa fanarenana ny lalam-pirenena mamakivaky ny tanàn'Antananarivo ankehitriny manodidina ny 40 tapitrisa euro ny teti-bidin'ny fanarenana. Ty izay mamahana vaovao tamin'ity alina ity sorenanao nanaraka izany. Soafa tsara tompoko. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy jetsika jiaby. Bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.